Salama iaby. Hiresaky fivavaha eky tsika androany. Ny resaky fivavaha resahantsika eto androany an, dia zaho zany somary gaga. Somary gaga zany zaho mahita, indrindra indrindra tsika malagasy, zaho tsy hiteny ny afrikana satria firenena tsy haiko any. Tsika malagasy zany, tsy tsika maro amina le mpivavaky reo, amy fiangonana isan-karazany miboaky tsy hainao valambany aby io, mampanantena fiainana an-danitra any. Hoe aza miraharaha harena ety an-tany, aza mikatsaka ny harena ety an-tany fa any an-danitra any an, ny tena fahasambarana, any tena De iny tokoa ny gasy ny ankamaroany na de mpivavaka kristianina, tsy mivaky loha harena an-tany aty zany hoe fa miaby an'izao an-danitra any. Zaho zany olo tsy mahay baiboly, tsy mpamakafaka baiboly an, fa resaky lojikan-javatra no resahako eto hoe mahagaga anakahy am'izay zavatra zay hoe hanantena fiadanan-danitra agny, agny miadana, mipetraka agny, volamena, vatosoa, zao moa raha teneniny hantsahantsain'ny mpivavaka reo, volamena, vatosoa, lalana volamena, vatosoa mamirapiratsy, tsisy fijaliany zay raiky. Bon, resaky lôjikan-javatra ro volaniko eto e, de zao, henoy soa, araho soa, de diniho soa, laha manan-tsay diniho soa, fa amiko zany tsy mitombona ny heviantsika an-dagnitsy agny lafa hoe agna de miteny koa fanahy amin'ino, henoy soa. Tsika olombelo agnaratsika, olombelona. Nagnino Andriamanitra vo namboatry gn'olombelo Adama sy Eva mbo tsy madi mbo madio mbo tsy nisy fahotana Adama sy Eva namboarin'Andriamanitra voalohany de efa nanapa-kevitsy Andriamanitra napetraky ny ambony tany etiky Adama sy Eva. Azonareo le raha? Nagnino ary tsy nana fanapahan-kevitsy hoe ah olombelona amboariko reto hapetrako an-danitra aty miaraka amin'ny anjely aty retoa fa tonga de nisafidiany voalohany ambony tany atoy. Dikan'izay tsika olombelo tany toy ro gn'atsika. Ambony tany atiky ro nanomezan-Jagnahary fahefana atsika hiadana atsika fa matoa Adama sy Eva Mbo nadio, mbo tsisy fahotana, nanapa-kevitry hametraka azy ambony tany atiky, de gny taranaky ny aby aby eo zany ambony tany atiky ro mila miadana, mila manan-karena, mila sambatry. Matoa tany toy nasiany raha maro hiadagnatsika, nasiany voankazo, nasiany volamena, nasiany vatosoa, nasiany rano, nasiany raha iaby zany hiadagnatsika etoy, fa tsika olombelo jamais hipetraka an-dagnitsy agny na ho oly an-dagnitsy agny zao ny fagnahitsika lafa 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 maty, defa toe defa eritseritsy tsy mandiniky laliky zany, eritseritsy mora habadoy, mora sagnagna zany ny ny handray an'izay raha zay. Faharoa, ohatsy ameko koa de tiky, laha naho manak'andro madio. Hum! Akanjo madio de makanjo maloto, hum! Aia aka- ny tianao, akanjo fa maloto io gn'ampodinao agnatin'ny valizy na agnaty armoiranao agny sa akanjo mbo tsy nanaova ndraiky madio be igny ro hataonao agnatin'ny armoiranao, hum! Ataoko angamba iha tsy hifidy akanjo fa maloto atiky hoe lafa igny hampody le sasako madio igny de apodiko agnatin'ny armoire agny. Hum fa tsy maintsy raiky voalohany na de mbo madio iny ro prioritaire nao agnaty armoire de tiako tenenina amizay zany de zao manakory antsika fampagnota tsisy ilagna anazy ambony tany ety tiky zany ro hapetrakin-dragnahary an-dagnitsy agny lafa enfin hum fa tsika olombelo nadio be igny zany tsy napetrakiny agny Adama sy Eva zay fa tsika fa maloto ny fahotà fijangajangà ino halatsy vono olo iaby ty zany ro hapetraky ny agny amizay zany lafa enfin agny lafa hibebaha alohan'ny maty na hivavaha de ndroy hapetraky ny an-danitra agny tsy logique zany tsy logique mihintsiny tena tsy logique fa ka manantena tsy misy fa mahasagnagna. Ka manantena tsy misy. Etoy ro gn'antsika olombelo ambony tany etiky, ataovy zay hampiady anao ety, ataovy zay sambatsy anao etiky, fa andagnitsy agny zao fa spesialy ho an'ny anjely reo miaraka amin'izao Njagnahary zao agny, andagnitsy agny. Fa gn'etoy ambony tany etiky ro anjarantsika hiadagnantsika, hita- hilahatsika mahasoa antsika. Ka. Laha tsika, indrindra tsika tsika gasy no hampiditra an'izao agnatin'ny loha ao san'andro amin'ity fatin'ny fivavaha tsisy dikany miboaka isan-karazany ty, nefa ny pasiterandreo millionnaire mpitoriteny aminareo magnapepo ny lohanareo hoe amin'izao fahasambaran-danitra any zao, ino mila fiadanana ambony tany aty ka mikatikaty amin'ino amin'ino, amin'ny building amin'ino, amin'ny sakafo hohan'ny peti-doha, mba mba sagnagna fa airato maso ara airato ny saina. Zay fotsiny, mazava angamba zay ohatsy ny teneniko teo zay, anjaratsika. Ary le mahagaga de zao, nareo manao manantena hoe anandanitra agny raha, lafa marary nareo, ndro ino itsaboanareo tena io lafa marary? Magnino tsy hoe bon, lafa marary le ngao maty ho azy aby soa malaky an'izao hahita an'izao hiala fijalia be ambony tany aty. Matoa hoe mitsabo tegna mbo tsy fohinao zany ny fiaina ambony tany aty, mbo te ho velo aty. Ino idarianao fiaina ambony tany aty tsy andrano ino tsy ka mitsabo lafa marary, ngao maty ho azy io de mahazo an'izao fahasambara ho tamaninao an-danitra agny zao na zao fifaliana ho hitanao an-danitra agny zao. Ka mitsabo tena. Ny pastera reo mbo misy mandeha mitsabo tena andafy, mandeha vacation roy nefa i aza pastera. Ino mbo hitsaboa-tegna io ino raha misy fizarana vola zany aria an-tsena ariky hoe mizara vola milliard aria an-tsena ariky de handeha anao sa tsy handeha? Satria vola tadiavinao e, vola tadiavinao mampitototo miasa atsika isan'andro io, de raha misy fanahy hisy fizarana vola milliard isan'olona aria an-tsena aria, handeha anao sa tsy handeha? Ataoko angamba mandeha ny fanapahan-kevitra rambesitsika, ka magnino io fahasambarana be ampitamany anao an-danitra agny io lafa iha marary mbo mitsabo tegna efa tsy tonga de ngao zao maty agny de amizay malaky mahazo ny fahasambarana agny zao.